eto Antananarivo renivohitra dia hanisan'ny kandidaty an'io firakotana rasana Gilbert izay nametraka ny antota taratasy filatsany tetsy amin'ny ANS APFLO Omaly Antoandro. Rakotana rasana Gilbert kandidaty faharoa nametraka ny antota taratasy filatsany fidina ho filohan'ny seksiona Antananarivo renivohitra Omaly Antoandro tetsy amin'ny ANS APFLO izay nanambara mazava fa dia vonona hiatrika ny fifidianana izay ho filohan'ny seksiona. Efa feno fepetra retraretra izany izay hitiavan'ny ny dirigeant de club hametrahana ny tena satria efa elaela izany ny dirigeant de club nanana izany fanirina izany hoe tokony mba ho tonga amin'izay ianao angakaingana ianao mba ho raiso amin'izay ny andraikitra hoe fitantanana nyity section Antananarivo renivohitra ity. Ho an'ireo mpanao anazy dia manantena fiovana lehibe ao anatin'ny tontolon'ny taranja baolina lavalava izy ireo noho ny nahafantarany an'ireo matora kotony rasana Gilbert. Ary nandany fotoanany sy nandany vola mankarenany a dia io ray aman-dreny io no nandany tamin'izany fa ny ankoatran'io a dia nihinana ny an'ny mpanao ringby foana hatramin'izay. Io rangahy io na resaka fampitaovana na resaka fampilalaovana na resaka rehetrarehetra ao anatiny ary izany temple de ringby izany tsy nisy izany. Aleo aloha azava ty resaka ty, tsy nisy izany resaka temple de ringby izany a raha tsy rakotona andrasana Gilbert no niady an'izany. Ny alarobia atoandro izao ny farana ny fanaterana ny taratasy filatsahana etsy amin'ny ANS APFLO 25 Oktobra kosa no anatanterahana ny fifidianana.